Hehehe. Tonga soa daholo zanak'i Gasikara, mbola ao ve nareo hitantara momba ny fisarahana indray tsika? Hoe mbola te hiverina amin'ny ex-ko aho. Dia ohatran'ireny mandeha mamaky boky, efa novakianao ilay boky dia mbola efa fantatrao ihany koa ilay lahatsoratra, dia mbola averimberinao vakiana ihany ilay izy nefa efa mankaleo be. Noho izany izany, rehefa mivadika ny pejy dia avadika tany koa ny pejy fa tsy mbola lasa indray hoe mbola hijerijery anazy ahako. Indraindray ve mety hoe mahatsiaro anazy ianao? Tsy voatery hoe mahatsiaro anazy ianao a! Fa rehefa fantatrao fa tsy nety ilay izy dia aleo misaraka, avadika ny pejy hozy ilay fitenenana. Nefa indraindray kosa ve mety hoe mbola tia anazy ianao? Tia anazy ianao nefa taminareo niaraka ange tsy nisy ange ilay ady saritaka tao, dia mbola hiaraka ihany ve nareo? Na izany na tsy izany ary sarotra miala mahazatra ary mbola tsy reraka ako manoro tsirairay hoe ianao tsy haova olona izany. Any mbola mpisipa ianareo miaraka, raha manaiky ny toetrany ianao aminareo mbola mpisipa miaraka izany nareo, fa raha tsy tianao kosa ilay toetrany, tsy voatery ianao hiaraka aminazy fa tonga dia tapao dia mbola mpisipa ilay izy. Fa aza mieritreritra ianao hoe izay rehefa mpisipa izay dia rehefa hivady izay dia lasa vao mainka izy lasa tsara fanahy. Ao amin'ny mpivady ao mihitsy no tena ao vao ahitanao ilay toetra ratsin'ilay olona. Izay. Mazotoa.